Salama tompoko, manasa anao anaraka ny ty vavao, ty vavao. Salama tompoko. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila. Salama tompoko. Salama ry vahoakan'ny Repoblika, isaoranareo tsy leo anay mitatasika, satria efa manakaiky ny andian'ny faha-200, tena mandeha ny fotoana, tsy miandry io, tsy miato. Hatreto aloha tsika dia nahita teo amin'ny tena 1028 fehezanteny, 2008 raha le fanisa taloha, misy fomba fanisana vaovao fa tsisy mahay moa. Fa tsy hiditra amin'izay aloha, fa le andro ame mafana e, fa le maraina sy hariva mbola mangatsiaka ihany e, mampitandrina dieny izao. Mampiasà alamo fa misy mangidy fara mihitsy le izy rehefa mandalo. Tamin'ny andro ririnina no tsy te hikasi-drano, zao vao mandalo eny Anosy de ohatran'ny te hilomano. Tsy ny olon-drehetra no ataka-bidy piscine, eny amin'ny ranon'Ikopa io de efa mety n'inon'inona. Ilaina ny hafanana, efa loza indray raha mandoro, nefa izay no hitranga satria ny ala tapaka daholo. Volana propagandy no mahamaika anao, ny tanindrazan-janakao mila vony zao de zao. Fa nidina tany Morondava i Rivo Rakotovao, amin'izao savorovoro sy korotanao zao. Zavatra roa no tena nampirehatra ny raharaha, resaka didim-pitsarana sy ny barazin-dabara. Nivadika korotana moa le grevy nisy tany, namoizanay n'olona niteraka fahasimbana. Le barazin-dabara no antony iray tamin'izany, miantokaina ny tohodrano, hainao fa maina zao ny tany. Ka tsy maintsy tsinjaraina tsara ny rano mandeha zay akoriana mankamin'ireo tanimbary be dia be. Indrisy nefa fa nisy olona nanidy le barazy, ny rano nijanona tao Mahabo tsy tonga Tamorondava. Tezitra noho izany ireo tantsaha tsy nahazo rano, andefaso olona kely indray aloha mba hitomany. Io fitiavan-tena io ihany, isika aza tsy mahay mifampizara fa mimenomenona rehefa alain'ny vahiny ny tany. Ny iray faharoa dia resaka didim-pitsarana, mpangalatr'omby nahazo liberté provisoire sady namono olona, dia tezitra koa ny mponina fa efa mikorontana foana izy vao henoina. Mba ok zay le retsy a, efa tena mankaleo, maninona fotsiny le dahalo mora averinareo, zany ve no hiterak'olana eto amin'ny firenena, brigade gadrao reo. Araingaikainga ny tena. Radio rano voasakana ny mpizaha tany voatafika, misy maty maratra ohatran'i Jesosy voafantsika, efa misy koa zao ny Tekken vaovao, mamody Alia Well contre Rivo Rakotovao. Zany rehetra zany de noho ny dahalo anaky telo k'efa hoe alaiva avereno sintomy ohatran'ny lela, ze antony namotsorana aloha zao mbola tsy fantatra. Mety misy vola kely mandehandeha. Efa hoe tsy fantatra. Nilaza moa Rakotovao fa ho angezay ny dabara fa mbola miandry famatsiana vola be ny raharaha, euro manapitrisa no ilaina fa tsy ariary, mandra-piandry an'izay aloha de mba maiza mifampizara. Tsy nidiran'ny lalina le resa-pitsarana satria ny fahefana hoy izy de efa mizara, izy mpanatanteraka de ny atsy no mitsara fa rehefa hanakatona radio izy tsy tara. Nakatona ny radio Fréquence Plus Menabe an'i Mamod Ali Awel, député Mapar, fa hoe nampirisika ny olona ho eny an'arabe fa mpanatanteraka indray ve nareo sa sady mitsara e? Hoy Rivo Rakotovao hoe tsy azo ekena hono hoe lalaovina sy ampirisihana tahaka izao ny olona. Namaly Mamod Ali fa tsy ny radio no nampirisika fa ny olona niantso an-tariby no efa tezitra mihitsy, ka taorian'ny zava-nitranga dia tapaka ary fa ho amboarina haingana ve ny barazin'ny Dabara? Non. Hosaziana ve ireo dahalo mpangalatr'omby mpamono olona? Aa aleo hidiana le radio dia mivaha ny olana. Le fototry ny olana ahoana e? Allo, ohatry ny hoe naletany handeha hanidy radio ary le dahalo afaka ary le mpanidy barazy ny praiminisitra moa adino ny fahefany ny azy. Fa nasaina mba hanaraka fitsipi-pitondran-tena ireo kandida hirotsaka ho filoham-pirenena amin'ny fanasoniavana fifanarahana misy ireo fitsipika rehetra izay tokony arahana. Ny Bianco, CNIDH, ny Ceni, maromaro, ny CFM, ny Transparency, sy ny sisa tsy voatanisa no niketrika ny ity nanomboka ny fanaovan-tsonia tamin'ny larobia. Miarahaba antsika rehetra, ny kandidà ny kandidà, vilo mba manao sonia eto na ny vavy na lahy, hifanaraka tsika amin'ny fitondran-tena mendrika amin'le boka mitaingi-tseza ty manenjikenjika. Ok patro, aleo fa ataoko ty sady ataoko bogosy be mihitsy ny anah ny sonia. Rehefa ifanarahana aloha, tena tiako tokoa, matsiro tsara ohatry ny ravitoto sy henakisoa. Aa e, tsy mety amiko io contrat io, za tsy hanao sonia, de ty no tadidio. Propagande zany a, sady midoka no mamantso ohatran'le miady ho délégué tany an-dakilasy. Ary aiza ny sasany e, toa tsy tonga akory. Ka le zavatra nataonareo ty toa manorisory, zay tsy hanao sonia e, zay koa tsy ho avy any amin'ny fifidianana antsika mifampitady. Teny amin'ny raharaham-bahiny teny Anosy tsy nahazo kandida firy fa nahoana kosa nihevitra ny sasany f'efa mahay ka tsy mila tory. Fifanarahana moa izy ity fa tsy hoe didy akory. Amin'ny 36 nanao sonia ny enina, ny dimy tonga teny fa tonga himenomenona, ny 12 indray dia nandefa solontena, ny 13 tsy hita hoe nankaiza no nalehany. Ny tanjona moa izany dia nisian'ny fifanajana isan'andro amin'ny gazety eo toa mifanaratsy ihany mba ho feno fitoniana hono ny fifidianana, tsy ilaozam-bomanga le saonjo ray loasa namana. Dokambarotra tompoko dia aza miala fa dokambarotra tompoko. Iandry ny anarako. Mbola kely za dia efa nanana nofinofy. Nanomboka tamina zavatra kely, vola madinika natao anaty boatin-drakitra. Negeda za, nataoko ampafinaretana ny zavatra daholo. Dia nifanojo tamin'ny MVola, mpiara-dalana azo antoka. Ka ny telefaoniko no lasa boatin-drakitro. Manangom-bola isan'andro za miaraka amin'ny MVola, na kaiza na kaiza misy anah. Miaraka amin'ny MVola, afaka mindram-bola keny eke koa za, ka tanteraka ny nofinofiko. Mila avance? MVola avance! MVola avance, eo ny eo hatramin'ny 500 000 ariary. Antsoy dieny izao ny dièse 111 étoile 1 dièse. Banky mpiara-miasa ny MVola avance, be any Madagasikara. MVola, tsotra, haingana, azo antoka. Projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Farany izy ny vomanga de sika menakavy no vomangain'ny olona tsika marina mafy tamin'le resaka permis biométrique eny ataoko kosa fa samy efa kopy tsika ka ho averina daholo indray ireny zao le nandanin'andro sy vola ho soloina vaovao tsisy ma biométrique an'ireny na ray ara ny orinasa niara-niasa no tena natavy tsara ka normalement zany hoe biométrique zany vao atsofoka amin'ny machine tonga dita ho avy hatrany ny mombamomba rehetra ny tompon'le fiara ka soloina hoy ny ministeran'ny atany. Le permis aloha mipaoziny efa ao fa le carte grise no tena tsy fanao enao ka mangataka izay mba ho solon'ny fotoana lany hoe rehefa vitanareo le izy de mba atero any an-trano. Za mintsy raloba aleo aterina any an-trano fa tena degueulasse be mintsy le mitantara angamba. Deda kery ity fa hoe ekeny international sa hoe sisy etsy sy anosy nen'ity ny mondial. Adalanareo zany zay milahatra amin'ny firy ny aritra amin'ny fo maraina ny antsika mamirifiry manenjika amin'ny dimy tonga ny amin'ny faritany dia averina azy ireo ny zoky tena mianiana. Voasazy raha maneno mafy ny vorotsy loza dia tsy maintsy solonaingana eo ny biometrika foza. Aika fitaka bevava no mba nataon'ity, avereno ny volanay raha tsy izany omeko ny maosia. Ny orinasa Cetis le nanao mampime, ny alalana mora fanjakana no nanome, nataon'ny sasany fitediavam-bola indray ny bandy, nahazo vola be izy hanaovana propagandy. Mamisavisa fahavoazana sisa ka natahotra ho voasazy raha tsy biometrika, kay ny ranon-doha maloton'ny sasany tsy mety ritra no nampisotroiny dia nigoka daholo isika. Hiresaka fivarotan-tanindrazana indray isika, anarana roa no voatonona tamin'izany fa nanome alalana sambo 300 isa Hugues Ratsiferana sy Hery Rajaonarimampianina. Sambo sinoa nahazo alalana anjono foana hihinan'ny ze lany mandritra ny 7 taona, lafo gasikara fa propagandy mila drala fa tsy nanao an'izany hono izy no sady tsy malala. Raha le resaka sinoa sy ingahy Jaonarimampianina tsy efa ohatrohatr'izay ihany koa ve moa le Soamahamanina fa inona mihitsy tsy aritry ny kely maso aty aminay fa le mpitondra fanjakana moa masoso mofo sakay. Ny mpanohatra hoy izy ny manaratsy tsy hainy trondrona efa mavita misao be atsy mba mirara an'izany ve ny tanora malagasy tsy miloko politika izy fa manao loko race. Gagy ranenitoa, talanjona razoky nahita olona nihazakazaka no sady mihosodoko, tsy adala akory ireny e fa mba manalaza izy e, fôka aloha asio toerany ny fako zaro ny ankizy e. Resaka loko race rangah zao no tena marina, filinina le izy manalaza sy ny tariny a. Fa raha le loto kosa aloha tsy mba d'accord za. Ny ampitson'iny ihany nge de fanadio tanà. Fa feno 57 ans ny polisim-pirenena ie, isan'izany reny mpanohitra antsika reny. Tsy moramora aloha io asa io mazava ho azy, arabaina de aza atao lafo be le ekolazy. Tsy milamina ny tany e, zany tsy afenina, iza no zokiny aminareo sy ny fandriampahalemana, ataovy milamin-tsaina rehefa mahita anareo zahay, fa ataonareo no mampitahotra indraindray. Fa nga nareo tsy hanampy anay e? Mvola. Tonga rapide rehefa mba antsoinay e. Telma mora. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Misaotra tompoko. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, misaotra tompoko.